Mety ho toetry ny any an-dranomasina ny alarobia 8 desambra 2021 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 9 desambra 2021 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko arahana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, ary hatrany 37 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, manodidina ny 1,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko arahana tandrifin-drahona indraindray. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adimpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 metatra, mety ho latsak'izany indraindray. Mahanoratra ny Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny Taolagnaro. Adimpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 ka hatramin'ny 2 metatra ary hatratra 2,4 metatra manakaiky ny Taolagnaro. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'onjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,4 ka hatramin'ny 2,7 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray ny alina. Adimpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,4 ka hatramin'ny 1,8 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adimpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny 1,2 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Miovaova fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko ny alina sy ny maraina. Ho avy atsinanana ny rivotra any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny ankafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adimpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, ho latsaky ny iray metatra.